Miarahaba antsika rehetra hatrany am-paran'ny tany. Tratran'ity andro androany ity indray tsika, alahady faha-21 volana mai. Aleloia. Alohan'ny hijoroako vavolombelona hitondrako ny nofy izay nomen'ny Tompo anahy efa ela ihany fa ho zaraiko aminao satria mety hampahery anao ihany koa izany nofy omen'ny Tompo anao izany ary indrindra hampijoro anao hifikitra amin'i Jesosy hatramin'ny farany. Hivavaka antsika. Andriamanitra Rainay tsara indrindra, Andriamanitra Mpanjaka be voninahitra Ianao, Andriamanitra any amin'ny avo indrindra Ianao, mankalaza midera Anao izay manome voninahitra ny anaranao satria Ianao irery ihany no deraina sy ankalazaina, Ianao irery ihany no omem-boninahitra ka tonga izay misaotra Anao Jesosy amin'ity andro androany ity, hanome voninahitra ny hatsaranao sy izay rehetra ataonao amin'ny fiainanay. Koa ankehitriny mitenena amin'ny vahoakanao Tompo, mitenena fa vonona hihaino Anao izahay. Misaotra Tompo. Aleloia. Amen. Amen. Hamaky ny tenin'Andriamanitra aho alohan'ny hizarako ny nofy. Ny fahitana azafady, fahitana le izy zany. Fahitana satria izaho ao anatin'ny mivavaka no nahita an'ilay izy. Dia hovakiko ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Salamo. Salamo faha-91 a, izay tenin'Andriamanitra efa fantatsika tsara, andininy fahasivy ka hatramin'ny faha-13. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Satria hoy ianao, Ny Tompo Hianao no aroko, sady nataonao ho fonenanao ny Avo Indrindra, dia tsy hisy loza hanjo anao, na aretina hanakaiky ny lainao, fa Izy handidy ny anjeliny aminao, mba hiaro anao eny amin'ny izay rehetra alehanao. Eny amin'ny tanany no hitondran'ireo anao. Fandrao tafintohina amin'ny vato ny tongotrao. Ny liona masiaka sy ny vipera ho diavinao, ny liona tanora sy ny menarana ho hitsahinao. Aleloia! Amen! Mazava ny fiarovan'Andriamanitra antsika, ny fiarovan'ny Tompo antsika, na antsika matory, na antsika, na antsika mety hoe ao anatin'ny tsy fahalalana tsy fantatsika satria tsisy mahafantatra antsika ny loza ho avy, ny loza ho avy na aretina io, na fahafatesana io, niniana io ataon'ny fahavalo satana dia ny Tompontsika no miaro antsika, haleloia, maniraka ny anjeliny hoy izy izy eto a, miaro manodidina antsika izy, amen, miaro antsika izy amin'ny loza maro samihafa, mety misy loza ho avy tampoka, eo ny Tompo mandefa ny anjeliny, na izy mihitsy midina miaro anao, ka mampandresy anao ny fahavalonao. Ao anatin'izay ry havana, tao anatin'izao mivavaka. Za le anatin'ny vavaka en ligne mihitsy le izy, en ligne izay ataoko eto amin'ny YouTube. Amen. De za mivavaka, de ohatran'ny hoe tsy ao tampoka zany aho, ohatran'ny hoe hitako hoe le fanahiko zany mi-connecte tonga de mahita zavatra aho, de ny zavatra hitako za miondrika ohatr'izao na mandohalika mivavaka, eo ambonin'ny lohako, eo ambonin'ny lohako misy anjely mitana sabatra, haleloia, anjely izy midina avy any mitondra sabatra izy ohatr'izao hiady, de azoko an-tsaina izy hoe anjely mpiady, miady satria tsika re mivavaka reny. Tsika re mandroaka ny asan'ny devoly reny de ny anjely irahan'Andriamanitra mihitsy miady tsy hitantsika maso fa miady miaro antsika satria ny fahavalo de eo amen na de tsy hitantsika maso fa tamin'io fotoana io no sokafan'i Jesosy ny masom-panahiko satria za mandohalika amiko de ohatran'ny hoe tonga de mahita za tsy niandry akory fa za le mandohalika mahita ny fanahiko misy anjely eo mitana sabatra haleloia. Lehibe ny Andriamanitra antsika. Miaro antsika Izy na aiza na aiza alehantsika. Misy fahavalo hamono antsika. Satana mandefa ny flesiny, mandefa ny forongony, fa Andriamanitra ilay mahery kosa miaro antsika. Haleloia. Moa misy afaka hiady eo anoloan'ilay Mpanjakan'ny mpanjaka? Tsy misy. Amena. Omentsika an'i Jesosy ny dera, ny laza, ny voninahitra, satria Izy ilay Mpiaro mahery. Hoy Izy niteny hoe, Indro momba anareo mandrakariva, mandra-pahataperan'izao tontolo izao. Tsy niteny foana akory Izy amin'io teniny io, fa ny teniny dia marina avokoa ary tanterahany. Ary miaro antsika tokoa Izy, n'aiza n'aiza alehantsika, n'inon'inona ny ataontsika. Haleloia! Amen, amen. Koa mampahery anao ny tenin'Andriamanitra androany. Raiso io tenin'Andriamanitra, Salamo faha 91, dia tena hoe hihaino, hihaino ilay tenin'Andriamanitra fa ho hitanao fa miasa tokoa ny Tompo raha tena tia Azy ianao. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho Azy hatramin'ny trano indrindra ho mandrakizay. Raha mbola tsy tonga Jesosy Kristy Tompo, dia mbola hizara ny hatsarany eto hatrany izao sy ianao. Amen.